dia tonga soeto amin'ny acoustique gasy indray hianatra hira ny Mahaleo tsika androany Somambisamby le lohateniny le version zareo tamin'ny live à l'Olympia tamin'ny 2007 no ianarana satria iny somary moramora kokoa no le original ny accord mitovy ihany le melodie mitovitovy ihany fa le somary be filirony kokoa le basse tamin'le original kaloha le live à l'Olympia no ianarana somary mora kokoa iny. Ok, ny intro mampiasa an'le melodie zay ho hitanao eo amin'ny intro mba ho hitanao amin'ny couplet ihany koa iny ampahany voalohany ohatran'izao mifaneny. F majeur iny alors tonga dia atao mikasehoka anao le izy. Ok, misy pull off jerevy tsara le tanako dia rehefa eo ok na raha tsy tianao dia ataovy anankiray fotsiny dia rehefa eo ok misy an'iny zay basse anankiroa dia basse anankiray iny zay raha enao zany le basse dia ohatran'izao mifaneny tendreny indray mandeha dia rehefa eo tendreny indroa dia rehefa eo tendreny intelo ok ampiarahako zay dia miverina fandroany iny dia rehefa avy eo mamarana le intro izy dia ohatran'izao mifandena ok iny dia rehefa eo midina atao amin'ny 5e corde zany dia mijanona eo fa 3e case dia midina atao amin'ny 4e corde ok tendry F dia miverina indray ok zay tapitra zay dia makany amin'ny couplet amin'izay anao dia ny couplet mampiasa an'le melodie le riff 1 moa ny atsoka an'le izy amin'ny ompejy dia miverina indroa dia rehefa eo tapitra iny F majeur dia rehefa eo G majeur iny le basse iny hoeninao foana zay rehefa mitendry an'le hira anao ok tapitra iny dia ohatran'ny G majeur iny fa misy sarotra be amiko ny amenao ny feno fotsy ampiasao sofinao dia araola dia miverina ok dia miverina indray dia rehefa tapitra iny makany amin'ilay mba jerijery eo ok iny zay le corde anankiroa voalohany iny tendreny dia C majeur eo zao tsika zao C majeur mba jerijery eo mba jerijery eo dia rehefa eo enao tsara mihitsy iny G A C matananatsika dia rehefa eo amin'ilay azavela iny azavela angina le basse teneny indreo dia rehefa eo azavelanga eo amin'ny 4e corde ianao
zay. De rehefa eo G majeur, angatsika, ok, fa mbola ho tonga, F majeur, de tendrena indray, tia C miaraka amina basina eo, ok, de rehefa eo G majeur, indray androany, zany de rehefa eo B, de rehefa eo C majeur, B basse fotsiny, ok, de miverina indray F majeur fa atao ambony le basse, ok, hitondra ny so, de C miaraka amina basina eo, de miverina G majeur indray, ok, de C majeur, de miverina fandroa indray, de F majeur any fa ato indray ny tendrena anazy, ok, ny basse zany atao amin'ny troisième case, quatrième corde, ok, zay. Jereo le diagramme, de rehefa eo tia C miaraka amina basina eo ihany izy ty, fa asiana an'ity G atao amin'ny troisième case ty, de atao basina eo, de mamarana ny lera, ok, iny a G indroa, de rehefa eo A mineur, nga indray mandeha, de rehefa eo G miaraka amina basina B indroa, de rehefa eo C majeur, de maheno anty anao, ok, zay. De makany amin'ny couplet faharoa, ok, mitohy eo amin'ny couplet faharoa misy riff vaovao eo amin'ilay amangy malala rehefa tapitra zany le, de misy ohatran'izao, ok, iny ohatran'izao mifanena, indroa atao F majeur eny fa, ok, ohatry nefa hitantsika ty tany amin'ny intro fa somary samihafa kokoa le izy, de rehefa eo misokatra, de misokatra, de G majeur satria makany amin'ny G majeur ianao, alefako tsy moramora tonga de mitambatra fotsiny le zany, de rehefa eo, de rehefa de makany amin'ny refrain amizay. Ny mahasamihafa an'le refrain faharoa fotsiny le eo amin'le F majeur sy C miaraka amina basina eo, de eo amin'le G makany amin'ny C somary hafa ny fitendrena anazy. Taloha zao le izy manao ohatran'izao, ok, de fa rehefa eo amin'ny refrain faharoa izy ohatran'izao indray mifanena, ok, zany hoe basse fotsiny tenena, zay fotsiny, de makatona de rehefa mamarana anazy de mitovy ihany, ok, zay le refrain faharoa. De rehefa makany amin'ny couplet fahatelo mitovy amin'ny couplet faharoa ihany, fa ny refrain fahatelo somary miova kely indray ny fitendriny zareo an'le ampahan'le refrain, de mahasamihafa anazy eo amin'le tsy mety tafita, le basse somary ohatrany miovaova kely zay fotsiny, aloha reseoko anao, ny ady tsy vito, fa mbola mitohy de tsy mety tafita, eo zao hitanao iny, zany hoe F
dia rehefa eo C F miaraka amina basina C dia rehefa eo F zay dia mitohy dia ny ambony moa mitovy ihany fa zay fotsiny mahasamihafa an'ilay refrain. Ok zay dia rehefa mamarana an'ilay hira moa dia eo amin'ilay amokatra fery somary basy fotsiny zany zay fitendran'ilay famaranana an'ilay hira dia zay ilay hira manontolo eny ary aloha fa dia mazotoy